Akory aby zosy miaraka aminao avy aty Ranomafana, miaraka antsika vidéo iray fohy kely mahakasika ny Rockwell Investment sy ny TCP, ary tsara ho fantatra ihany koa mahakasika ireo tontolo asa hafa natao teo aloha. Lasa ary tsika, mialoha tena moa dia tsara mifankafantatra. Jocelyn Randriasoniana miaraka aminao. Cliqueo ilay suivi na follow dia manaraka ny post maro samihafa ataoko eto amin'ny mirako ianao. Ny malaza amin'izao dia ity Rockwell ity, dia araho tsara ity vidéo ataoko anao ity hatramin'ny farany. Raha ohatra ka mahaliana anao izy ity dia cliqueo avy hatrany ny lien eto ambony miaraka amin'ity vidéo ity, na ihany koa sokafy ilay blog dia hitanao amin'ny lien eto description ihany koa, dia tonga ato amin'ity blog ity ianao. Amin'ny teny anglisy ilay blog, fa ezahako izay ny antony anaovako an'ity vidéo ity amin'ny teny malagasy mba ho azontsika tsara ny mahakasika an'ity Rockwell Investment ity. Ny site dia ity ilay izy, fa mahatratra 1496 ny olona enregistré, ary misy activité maro ao anatiny: misy ny mining, misy ihany koa ny resaka passive income na mitovitovy, zany hoe revenu passif zany. Dia ny totalin'ny investissement efa ao anatiny dia efa mahatratra 1 737 454 dollars. Dia mila mamakivaky tsika, vakivakio site, midinidina any ambany any ianao. Ity zany toerana anankiray ahafahanao manodina ny bitcoin, ary zay no malaza zao fotoana izao, vola virtuel bitcoin. Dia mila mamakivaky ianao, cliqueo ireo onglet maro samihafa eo amboniny, jereo amin'ny FAQ ianao, zany hoe foire aux questions, dia ohatrina ny investissement farany ambany, ohatrina ny retrait farany ambany. Ny investissement farany ambany zay dia 25 dollars, ary mila manao achat ianao amin'ilay shield ty, karazana level misy ao aminao ao zany, fa ity afaka manomboka ianao 25 dollars zay fotsiny, de rehefa mahazo olona eo ambaninao anao dia mahazo commission, de mila manao achat an'ilay shield. Ty shield ty zany manome an'ilay place afaka manomboka amin'ny ity zany manome pourcentage hoe arakaraka ny iakaranao shield ny iakaran'ny pourcentage azonao amin'ny investissement ataonao isan'andro isan'andro. De mila manana hatramin'ity gamete level ty zany ianao, 25 dollars amin'ny shield vao afaka mahazo, zay vao afaka manao minimum retrait zany, satria mila minimum déposition 25 dollars, ary mila manana achat an'ilay shield 25 dollars zay vao mahazo an'ilay resaka matrix amin'ny alalan'ireo olona ao ambaninao anao zany. Dia retrait minimum 50 dollars, ataoko mety amintsika tsara io, ary na manana ambon'izay ianao de mety. Inona ny processeur ampiasaina? Eo ny bitcoin, ny ethereum sy maro hafa koa hitanao ao amin'ny site ao io zany mamakivaky ianao. Dia ahoana ny atao raha mahaliana anao izy ity? Ny atao avy hatrany dia cliquena avy hatrany ity bouton get start ity raha ohatra ka amin'ny avy any amin'ny blog ianao, na cliquer an'ilay lien direct zay ataoko miaraka amin'ity post ity eto amin'ny description amin'ilay post miaraka amin'ity vidéo ity zany, de tonga avy hatrany ao anatin'ilay. Fiche d'inscription eto ohatra zao ty anao de jereo tsara ny sariko sy ny anarako a, hitanao eto ankilany eto a. Inona zavatra fenoina? Fenoina voalohany ny fanampin'anarana, ny anarana amin'ray iny, ny identification anao an'ity site ty a, ny adresse email, tsy maintsy fenoina ny adresse email, mail marina tena marina no atao ao a, azo afaka ajanona ny numéro de téléphone, dia averina indroa ny mot de passe a, de cocher-na reto case anankiroa reto a, dia cliquena amizay le hoe registration, dia aorian'izay mahazo email anao a, mail de confirmation, dia manao login avy hatrany. Rehefa manao login ianao a, de misy an'ilay Google authentification. De tapahako kely vetivety vidéo a, hijery an'izay ao anatin'ny téléphone. Ya, vao tafiditra avy hatrany amin'ny tavela antsika, miditra avy hatrany ao anatin'ny compte a. Inona ny zavatra atao voalohany a? Zavatra atao voalohany a, de mandeha ianao a ao anatin'ilay hoe buy. Cliquena tandrifin'ilay hoe buy. Vao tafiditra ao ianao a, dia mahazo an'ireto onglet telo reto. Zany hoe misy fomba anankitelo a, fomba azahoanao a vola amin'ity site ity zany. Dia ny atao a, miditra ato amin'ny passive income. Afaka manao mining ihany koa ianao a, fa miankina aminao zay. Fa ny ahy ataoko any amin'ny farafarany zay fa ity passive income ity zany no ataoko zao. Dia cliquenao avy hatrany ny passive income. Ny manaraka dia mampiditra ny vola, total vola zay ampidirinao ao anatin'ny compte zany a, ohatra 100 dollars ohatra. Atao eto ambany eto a, ohatra hoe 100 dollars ohatra, dia ny manaraka jereo tsara 100 dollars, dia plan mandritra ny 150 jours, manodidididina maximum io zany a, ny maximum am'le trade ataondry zareo a, mahazo eo amin'ny 1,5 % par jour. Tsy ara-bakiteny io fa miankina am'ilay gain azony zareo par jour ao, dia tokony miverina zany 100 dollars ho lasa 225 dollars. Dia ny zavatra atao a, dia compounding hoy vazaha zay, zany hoe manao karazana ampakarina zany ny réinvestissement zany, ampakarinao foana zany ny vola ao anatin'ny compte-nao. Dia aorianan'ny 5 jours activer ny compte a, aorian'ny 5 jours na andifasanao an'le vola zany, dia cocher-na ty a, dia cliquena am'izay le hoe invest, de mahazo an'ilay page vaovao ianao amin'ny makany amin'ny fanaovana paiement zany amin'ny Bitcoin na Perfect Money na AdCash, AdvCash moa zany, AdvCash. Dia miankina aminao zany a, am'izay fotoana zay a, zay processeur anananao vola zany anaovanao ny paiement. Inona ny atao manaraka aorianan'izay a? Dia mandeha amin'ilay resaka shield teo ianao raha ohatra ka mahazo vola amin'ny olona ao ambaninao zany a, dia manao achat amin'ilay shield, cliquena tsirairay ireo arakaraka ny vola azonao amin'ny olona ao ambaninao a, satria afaka na anaovanao réinvestissement le vola commission azo aminao amin'ny olona ao ambaninao. Dia ny ankoatran'izay a, ny ataonao manaraka dia manao promotion ny anao a, zay hitanao a ao amin'ny profil anao zany, cliquenao fotsiny a lay team aty a, de mahazo an'le lien-nao ianao. Raha ohatra ka mahaliana anao ny vidéo zay iarahana amin'ny leader namana Dro sy ireo groupe zay mahafatrapo a, dia tsara mifandray amiko a, na jereo ary amin'ny faran'ity blog ity a, mampiditra anao avy hatrany a. Makany amin'ilay ty, cliquena ty bouton ity, mampiditra anao avy hatrany makany amin'ny groupe zay, zay ahitanao an'ireo leader maro samihafa miara-miasa amin'ny tenanay zany. Dia ty groupe Rock Marketing Group ty. Marobe ireo leader hitanareo amin'ilay post ity vidéo teo aloha. Misy an'ireo manao commentaire, manao ato amin'ny Droa zao manao commentaire amin'ny vidéo-ko. Maro ireo, zay zany le hoe miara-miasa ny rehetra rehetra. Hitanareo reo Yasmine avy ao Maurice. Marobe, marobe tous ny leader daholo manao commentaire amin'ny post ataonao. Ny tombony dia manaitra ny olona be dia be ireny amin'ny na le atao hoe engagement zany amin'ny post ataonao maro samihafa aty amin'ny Facebook zany. Dia mba azahoana an'izay dia miara-miasa ianao, dia miara-miasa aminay ao anatin'ilay groupe, dia ho hitanao ao inona ny zavatra atao manaraka. Misy fampianarana marobe iarahana midroa ao, afaka miditra membre zany ianao, dia afaka bonus omeko anao ihany koa fomba fanaovana blog mitovy amin'ny anahy ty. Afaka manamboatra blog ianao, cliquenao ato amin'le blog publication aty na le soratra here ety, de misy vidéo manoro lalana anao fomba fanamboarana blog. Dia ny contenu blog ohatran'le ty afaka soloinao ny sarinao eto ambany, farany ambany, dia lienao makany amin'ny Facebook profil anao rehefa avy eo, fa na tsy misy an'ity soratra ty zany fa ataonao sarinao fotsiny zany. Dia afaka ho an'ny olona zay manao inscription ao ambany koa ka nanao créer blog izy zany amin'ny alalan'ny bonus omeko aty, dia afaka omeko ny code HTML an'ity ety zany, ny post rehetra iny ovainao fotsiny, alainao sary ty de ovainao sarinao ny eto, manao clic droit eo ambony ianao, dia sauver photo, save image as, de mety, de ovainao fotsiny sarinao le ety na Paint de efa mety an'izay. Dia reto resaka copie coller fotsiny sisa, code reto tonga de misoratra daholo rehetrarehetra reo. Ity fotsiny ny ataonao lien makany amin'ny lienao, ohatr'izay rehetrarehetra any, de ohatr'izay koa ny eto am'ty bouton go register ty, dia ty afaka ajanonao eo mba ho hitan'ny namanao, bonus ho an'ny namanao ihany koa. Dia raha mahaliana anao dia misy système anankiray vaovao ihany koa efa 2 taona eo ho eo nisiany, dia ilay TCP, dia ato ihany koa ny ahitana an'izay. Ny manaraka dia ny indray vava mahakasika ireo ity site ity ho an'ny Rockwall ity, dia afaka mamakivaky hoe izy ianao amin'ny foire de question hitanao ato ty, misy question be dia be io, dia afaka vakina tsara, afaka atao traduction Google io raha ohatra ka misy tsy azonao zany. Dia afaka jerenao ihany koa fa efa herintaona mahery ny nisian'ity site ty ary mi-paye foana zany izy. Dia afaka jerenao amin'ny alalan'ilay alexa.com, dia copie midina ambanimbany aty ianao, dia collenao ato lay site ny rockwall.investment, de jerenao ao hoe iza no olona firenena, cliquenao zay le hoe find, de jerenao ao hoe manao ahoana ny fivoaran'io site io, ny trafic azony hatram'izay nisiany zay zany. Afaka jerenao ao anatiny ao, somary ratsiratsy ny connexion koa mbara-pisaza ny page iny, dia ny bitcoin, valeur bitcoin anankiray am'izao tsika miteny zao dia 6497 dollars, raha ohatra ka tamin'ny faramparan'ny herinandro teo tafakatra 7300 mahery teo dollara ny valeur ny bitcoin anankiray. Tsara raha ohatra manao investissement aminazy ty izy satria. Amin'ny faramparan'ny taona ity dia tombanana ho tafakatra any amin'ny 20 000 ka hatramin'ny 25 000 dollars ny valeur-n'ny Bitcoin anankiray. Zao zany dia tsara manangona Bitcoin no ataonao zany zao. Dia avelan'ny processeur ao na ahodina amin'ny alalan'ny système mitovy amin'ny Rockwall ty na ity. Eo ihany koa ireo système hafa mety mahaliana anao izay azahoana Bitcoin maimaimpoana, toy ny CryptoTab. 24 ny isan'ny olona eo ambaniko amin'izao fotoana izao, ary misy site anankiray izay haingana be ozy fa mahatratra amina tapitrisa ny olona membre ao anatiny, dia ity Ad BTC ity. Hitanao ao amin'ny poste ao ambanimbany ao amin'ny profil-ko ao amin'ity vidéo teo aloha ity ny lien miaraka amin'izay hitanao ity. Eny ary, indray mba mahakasika ny Alexa Rank teo, hitantsika ato zany fa Rockwell zany, Rockwell.investissement, manao akory ny popularité-ny? Hitantsika amizao ireo firenena populaire, mbola tsisy anglisy tena maha populaire anazy zany fa zareo avy any Pôlande. No satria ny tompon'ny site avy ao no tena 60 % mahery, misy argentin, australiana, rosiana no manomboka mitombotombo ao anatiny, ary misy avy ato Afrika Atsimo ihany, Amerika Atsimo, satria miteny portugais zany ny tsena amin'ny ankapobeny. Malalaka be zany ny tsena frantsay sy ny tsena amerikana, ny tsena anglisy moa zany, ny tsena anglisy aminazy ity. Dia ny farany, misy social media ray vaovao, réseaux sociaux vaovao, dia ny Web Talk izay malaza, manomboka malaza amizao fotoana zao, satria ny olona zany mitady toerana tsy de saturé firy, fa indrindra eo amin'ny tontolo asa amin'ny internet, dia manomboka malaza be ty Web Talk ty. Afaka manao recherche amin'ny Google ianao hoe ino sy ino mahakasika anazy io, manao recherche dia mitovitovy amin'ny Facebook ihany koa izy, na ihany koa mampiasa an'ilay Couchsurfing ty, tsisy lien fa manao site ty, site fandraisanao vahiny, afaka mandray vazaha reny ianao matory any an-tranonao, dia azonao manao échange zany zay, na langue na maro samihafa zany, na kolotsaina sy tsara ho fantatra ihany koa amin'ity tontolo eto ambony tany iainantsika eto ity. Zay ny rahantsika teto, aza adino ny mifandray amiko, Jocelyn Randriasoniaina, cliqueo ilay na manao recherche tsy ho ara-dahy na cliqueo ilay lien misy ny anarako akaiky miaraka amin'ny poste ty, ohatran'ity, cliquenao dia tonga amin'ny profil-ko ianao, dia cliquena ilay suivi na follow dia maraka ireo poste maro samihafa ataoko eo amin'ny mur-ko ianao. Efa mahatratra 1624 anareo manara-dia ary mitombo be io, efa misy 60 mahery ao manao demande, fa mijery aho zany hoe iza ny olona manome bénéfice kokoa anahy amin'ity tontolo asa amin'ny internet ity zany. Ankoatran'izay, afaka mijery ihany koa ianao, misy profil-ko anankiray mbola malalaka, dia misy ny sariko ety, fa ny anarana mitovy, samy Jocelyn Randriasoniaina. Izay ny rahantsika teto, mandra-pihaona vidéo manaraka, aza adino manao inscription na manao commentaire ambanin'ity vidéo ity. Veloma tompoko.